Araba toboko lafinaritra toboko vavy akafaliana indray no iarahana amintsika ny tokatrano any amin'ny takarivan'ny talata 12 ny volana febroary 2024 ity manasa antsika kosa ary anaraka ny fampalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra MATV hatramin'ny farandrisan'ny vaovao misongadina amin'izao fotoana izao ny zava-misy eo anivon'ny fiangonana katolika tao aorian'ny fametra-pialana nataon'ny paparay masina Benoît fahenina ambin'ny folo dia nanomeny heviny monseigneur Razanakolona Arsène Audon izay arseveka n'Antananarivo efa navita be teto amin'ny fiangonana katolika ny papa Benoît fahenina ambin'ny folo raha nambarana ity monseigneur ity ary mendrika raisina ampinoana izay fanapahan-kevitra no raisiny papa Benoît fahenina ambin'ny folo izay ndao raha antsika ny fanohan-kevitra izay nentin'ny monseigneur Razanakolona Audon. Doyen du Sacré Collège nilazan'izay fa izy moa nanapo kanefa moa tsisy olona afaka ilaza hoe tsy azo atao na tsy azo atao satria ny paparay masina no filohan'ny fiangonana ary filoha faratampony manana ny fanapahan-kevitra farany ka eo izy tsy hoe manao démission tsy dia mba fiteny zay ho azy fa hoe manao déclaration izy fa hajanony hatreo renonciation azy angamba ilazana an'izany fa tsisy hoe démission ny azy satria ny démission misy olon-dehibe amboniny ametahany azy ke tsisy an'izay Jesosy Kristy ka any an-danitra iny fa izy milaza mipika hoe zay izy nefa nilazainy ihany koa moa ny antony hoe mahatonga azy mandrosozany taona katsapany eo amin'ny fahandrosoan'ny taonany alemeny ny vatana moa ny voalohany fa miaraka amin'izay ny hoe ahafahany eo amin'ny saina hitantana ny vahoakan'Andriamanitra amin'ny fahasarotan-javatra misy amin'izao fotoana izao io ny mahatonga azy hoe aleo ihany izy mandeha ka iny moa fahatapany fa izay ny soa ho an'ny fiangonana izy ny tao anatin'ny vavaka sy ny fandiniana nanaovany an'izay isaorana azy ny fotoana vitany teto anivon'ny fiangonana ary koa nilazany azy teo anivon'ny fivondronan'ny kardinaly rehetra ampinoana no andraisana ny fanapahan-kevitra tahaka an'ireny satria raha teo anatin'ny finoana sarotra ho atsika ny alany handray azy ary lalo hoe zay hoe ny tena sitrapon'Andriamanitra izy moa nanao an'izay no ny fitiavany ny fiangonana ary anakinana ny fiangonana amin'ny olona hafa amin'ny olona anankiray izay isaorana azy ny vitany ary akinitsika amin'Andriamanitra ihany koa fa navita be teo amin'ny fiangonana ity ray aman-dreny ity fa ny tony moa an'Andriamanitra ny sisa fa izy ny mahalala zay asoa tsara ny fiangonany dia efa eo ny eveka ny kardinaly natoy dia ireo kardinaly ireo no anao ny zavatra rehetra hoe ahoana sy ahoana ny famorena azy ny conclave zay fidy ny papa vaovao izy moa efa nanome daty na dia ny filazany an'ireo daty ireo filazany hoe izy ny tompo mandiny fa tsy olona hafa mbola ao anatin'ny fanapahan-kevitra izy iny tsy ilany hevitra maniza fa izy manao hoe amin'izao amipetaka amin'izao ataoviny ihany zay izy mbola milaza ny fahefana feno ananany ka izay fahefana feno ananany zay nasa enina hoe zao hoe manomboka amin'izao mitany